hoe engane mba ho ataon'ny tompo fantsipitahinana izahay mpanompon'Andriamanitra mba ho tony tio jirama ikorinan'ny rano mpandalovona dia izary igoka ho tonga any amin'isa tokantrano aneny tenin'Andriamanitra ho tonga ao anatin'ny fonitsirana avy aneny tenin'Andriamanitra dia ame hero anao izany, ame tanjaka ho anao izany, ame fahasalamana ho anao izany, ame fifaliana ho anao izany, hitondra fiainana ho anao izany, ame fahafapo fitahiana sy fahasoavana ho aminao an'izany. Paoly ny teny tsy amela ny teny tsisy vavolombelon'Andriamanitra fa rehefa miteny Andriamanitra dia izy vavolombelo akomy eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao izany afatr'Andriamanitra izany. Izay ny antony fafana mivavao ho anay mpanompon'Andriamanitra mba ahafahan'Andriamanitra mandefa ilay teny. Andriamanitra ny source na loharano mandefa izay dia tony teo fotsiny ihany fantsipitahiana ho an'ny fiangonana. Halleloia. Izay mba teo tahina tonga eto vavao mba ho tahina Andriamanitra ny afatra sy omen'Andriamanitra dia andalo anatin'ilay fantsona dia izay tony teo jirama mitanjona jirama dia miampisotro rano madio ny isa tokantrano fa io koa nefa dia misy samihafa ny teo misy galva, misy PPR, misy karazana ndraiky koa misy raha teknisiana afaka manazava ny karazan-dreny fantanjona dia rano madio tonga ho isa tokantrano dia hoe niarovantsy galvany amin'ny tondrany rano za sisotro fanahinana iny etikilety eo dia zao any raisy tena sy tro le rano madio hitondra fahasalamana fahasalamana ho anao izany zay mino manao vamainina mafy dia zao Yesu ampianarina mihitsy satria misy fotoana mandeha mitory tenin'Andriamanitra saina toy izany dia ianao koa mety mandeha mivahiny aiza na koa misy mpanompon'Andriamanitra saina mijoro eo dia zao Yesu reo an-tsaina foana hoe iza koa io fa zao rehefa mitory tenin'Andriamanitra izy manambara dia raisina tenin'Andriamanitra izany. Asa mijery indraindray ny rinitio reny mba hainao moa za mitery tamin'ny mpanompon'Andriamanitra inona avy ny atao amin'ireny jirama reny torana dia vao reny tsara aletika ny ambanin'ny tany nandray mandalo ranopotaka ndraindray fa inona nataony izy miezaka foana fa rano madio foana ny alefany azy miahatra toy izany ndraindray mpanompon'Andriamanitra ndraindray vao hitsaka ndraindray atao tsinotsino ndraindray maro zavatra rehetana fa dia ho fatsy izy mba pita le rano madio isa tokantrano. Azonareo ve zany ohatra zany dia raiso fa hitondra fahasoavana aminao izany. Halleluia. Jery tenin'Andriamanitra isika amin'ity folakandro ity mikasika ny amin'izany hoe sarobidiny fitiavan'Andriamanitra. Matetika atsika ao amin'ny jaona toko fahatelo andiny faina ambin'ny folo iza mahaza isa roa telo zay mahay hoe isa roa telo miaraka isa roa telo misy pastera teo hoe fiangonana inona moa tsika Jesosy mamonjy atao tsika avy dia mifampatahotra fiangonana inona ianao atao inona ianao aloha atao inona misy menatra avy amin'ny teny atao inona tsika rahalahy fiangonana inona ranavavy eo aiza misy anao zao amera mbola nasiona Jesosy mamonjy iavoloha zany tenin'Andriamanitra zany na sekoly lady ary dia mahiany zany jaona toko fahatelo andiny fahina ambin'ny folo fa no tiavin'Andriamanitra na hoe no tiavin'Andriamanitra indrindra izao tontolo izao ka nomeny zanany natokany mba tsy hovery zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Nitory teny tamarina moa ahoana ahoana tsara hoe dia raina ny tompo fampitoy tsara mihitsy ty afatsy ty rehefa n'Andriamanitra isika dia anehoany fitiavana. Mafinafina aleroiky
ohatran'ny pasteur teo me daholo tsika tamin'ny tsy avelotrony fa andetsika anampina tenyandriamanitra. Jeremia toko faraky amin'ny telopolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaenina, toko fahatelo amin'ny telopolo andiny fahaenina ka hatramin'ny vakitsika voalohany ary aloha ao amin'ny Jeremia toko faraky amin'ny telopolo andiny voalohany ny anaran'i Jesosy no amakitsika amin'ny afatra. Amin'izany andro zany, hoy Jehovah, dia ho Andriamanitra ny sampianakavian'ny Israely aho, ary izy oloko. Izao lazainy Jehovah, ahita fity anenefitra ny olona izay sisa tsy maty ny sabatra, andeha aho ka anome fitsarana ho an'ny Israely. Tany lavitra ano ny nisehon'i Jehovah tamiko ka nanao hoe, fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany no ampaharetako ny famirapo anao. Mbola norona anao indray aho, ka dia iorona ianao ry Israely virjiny. Ary mbola iravaka amin'ny tondrany aho tonga tapakao ianao, ka ivoaka ho amin'ny diny vary. Mbola anao tany mbolotoka ho amin'ny tendrombohitry Samaria ianao, ny mpamboly dia amboly sady hinana ny vokatra. Fa mbola isy andro iatsony mpitazana any amin'ny tany avoanan'ny Efraima hoe, mitsangana ianareo ka andeha isika hiakatra ny ziona ho any amin'ny Jehovah Andriamanitsika. Halleluia. Toko fahatelo amin'ny telopolo andiny fahaenina. Dia ino ho tanterahako tokoa ny fanasitranana azy, eno sitraniko izy, arasehoko amin'ny hareny fiadanana sy ny fahamarinana. Ary ny Juda sy ny Israely dia ampidiko avy amin'ny fapapony, ka aholoko ho toy ny taloha izy. Rodioviko afaka amin'ny ny elony rehetra izy izay nanontany tamiko, ka avelako ny elony rehetra izay nanontany sy ny odinany tamiko. Ary ho anarana mahafaly ahy izany, sady ho tery sy voninahitra ho an'ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Izay andreny sorehetra ataoko aminy dia atahotra sy angovotra izy noho ny sorehetra sy noho ny fiadanana rehetra izay ataoko aminy. Halleluia. Dia rao mafy Andriamanitra ny amin'izany teny izany. Toko faraky amin'ny telopolo teo andiny fa telo dia milaza manao hoe, tany lavitra any nosehon'i Jehovah tamiko ka nanao hoe, fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany no ampaharetako famirapo ho anao. Halleluia. Raha izany tenin'Andriamanitra ny fitiavana mandrakizay dia mbaderao Andriamanitra. Raha tena ao anatin'ny fonao mihitsy manodona anao hoe endeha izany fitiavan'Andriamanitra, tsy raha iandro, tsy roa andro, tsy roa taona, fa mandrakizay. Ao anao hoe mandrakizay, fitiavana mandrakizay, ny fitiavan'Andriamanitra azy ianao. Satria azy ianao, satria azy ao, dia zay tian'Andriamanitra dia tiana tamin'ny farany. Mba tianao hoe zany hoe tian'Andriamanitra tamin'ny farany? Dia fotsy tianao tamin'ny farany zany, fa ivadiany ianao avy eo. Tsy namposiko fa navadiny, fa ny fitiavan'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Fitiavana mandrakizay no fitiavan'Andriamanitra azy ianao. Jeremia dia mpaminany din'Andriamanitra. Raha mamaky ny ten'Andriamanitra isika, Jeremia dia naminany araka ny ten'Andriamanitra mivaditsika ity. Ao amin'ny Jeremia voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy dia mamariparitra ny toetran'ny Jeremia ary ny fiaviany, ireo ray aman-dreniny. Voalazany ten'Andriamanitra fa mpisorona, anisan'ny mpisorona ny ray aman-dreniny ary tany amin'ny tany Benjamina niantso azy Andriamanitra. Ary Baiboly dia miteny mbola tany amin'ny boka aza Jeremia dia efa novidian'Andriamanitra. Mbola zany ten'Andriamanitra amin'ny andiny fadimy, atro ny fony ianao tsy mbola noforopitaniky no efa fantatro, ary atro ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nao masivo sy notendreko ho mpaminany ho an'ny firenena. Dia azonao vakiana io,
Misy fotoana izy ny-tegna tsy mahay mandahateny aho fa mbola zaza. Fa hoy Jehovah tamiko izy, aza manao hoe mbola zaza aho fa andeha amin'izay rehetra andrako anao ianao, izay rehetra nodiko anao no ambaranao. Alleluia. Misy teny ambarany Jeremia. Izao ozy ny teny Jehovah amin'izany amin'izany ho Jehovah dia ho Andriamanitra ny zampianakavian'i Israely ao. Fa ny ompitiavana lehibe izay asehon'Andriamanitra amiko aminao dia vonin'Andriamanitra ho Andriamanitra ny zampianakaviana. Fa tianao ve Andriamanitra ho Andriamanitra ny fianakavianao? Mafy be ny alleluia. Alohan'ny fiangonana tsy toy fa hidro izao no momba nao mandrakariva aza matahotra mivadi-po ny lalanao tsy malalako